Tsy misy sisintany tokoa ny mozika ka dia mampiray araka ny fitentsika zay, ka dia nampiseho ny talentany tokoa androany ny Jejy Music Orchestra and Choir niaraka tamin'ireo US Navy Band, miaramila amerikana izy ireo izay mpiangaly mozika. Taorian'ny hetsika Festival de musique américaine et malagasy ny volana aprily sy mey teo, dia mitohy ihany ny hetsika karakarain'ny Jejy Music Orchestra and Choir ho fankalazana amin'ny faha-20 taonany. Tao amin'ny foibe ny tetsy Andravangy ambony indray ny famotoana ny rehetra androany, nankafisy ny angaly mozika malagasy sy ny mozika amerikanina ihany koa, fa miaramila kosa ireo artista vahiny ireo tamin'ity indray mitoraka ity. Amin'izao fankalazana ny faha-20 taona izao zay dia misy ny fifanakalozana hatramin'izay fa ny natomboka hatramin'izay ka hatramin'izao ao amin'ny fifanakalozana momba ny mozika malagasy sy ny mozika amerikana, ka ny US Navy Band izay matianina amin'ny mozika miaramila amerikana no tonga eto amin'ny Jejy Music. Ny vokatra izao fifanakalozana ara-kolontsaina, ara-teknika sy ara-traikefa amin'ny mozika izao dia azon'ny rehetra ankafizina indray mandritra ny konsertra lehibe amin'ny volana jolay, aogositra ary septambra izao, izay mbola tafiditra amin'ny fankalazana ny faha-20 taona ny Jejy Music Orchestra and Choir hatrany.